gloriavana, no yarabanatika, no tena demanta kama na tata, itia na tifita minfulu apriliti, izai yaratika mankalaza, amnisampana lela kristiana, ni fafultana, ni zurunte tanfengunatika, ibanzina nedinda, ni loyevta manawe, lela voantsu, sadmasan. Takan fanao, amnisatona ni lela, tewarabaneto andwani, iretu katan kristiana na tata ni zobili, mariage, fa dimtona, fultona, timbe fultona sin manara karet. Ma falet yaku ni mandrai, ni ponopuna remant, andematu zaki, randembulula, ptandra fenguna nefpema vincen, izena nakia ptiavana, ba akatia toulouse, itunda nefata frazantara amtiket. Wanze marala na remant, sadvoantu no masna. Wamnarewande, ni fa sovana sin fiadana vamnarewanta retika, si Jesu Christi tumpu. Amenara ni rai, sin zanaka, ar ni fanai masna. Vosura tawe, ravel na kuwa ui Jehova, ni luarkia reeta andu arkiamku, ar lila reeta, idere na remanta. Kondesi kariavana, idere na remanta mni tsanta farake minfulu, Santa faraque me furam de um volume que estava fazendo, fazia na minha raça me naran tumpo, manaue, me dera não zai a demanto, mana que não tumpo zai, me tandeja dem soca não ra em manak zai, me dera não nem zerreta, me lanta sin maierreta o am, me dera não larandava antero bima sin serafima manaue, masna, masna, masna demanta tumpo no mar. Maneira na lanta sentando fiando na fúna então, me dera não o apóstolo red, me dera não o pamnan red, me dera não o mártir red, no fenguna nera os outros turismo a naquela não, rai mano piando na cita feita, sin zana caurai tuca na bevúna então, ar ni fana mas no papium na fú, amém. Ivava kasi kariavana.
Tompandriamanitray io, rainay ao amin'i Jesosy Kristy, miondrika eto anatrehanao izahay, mitsaoka anao, midira anao amin'ny fony rehetra. Mankalaza ny anaranao masina izahay, fa lehibe ianao. Ianao rery n'Andriamanitra hatrehatr'izay ka ho mandrakizay. Naharo ny lanitra sy ny tany ianao, ka miazona azy amin'ny herinao sy ny fiandrianao. Mitory ny voninahitra ao izao rehetra izao, ary fahamarinana sy rariny no anjakanao amin'izao tontolo izao. Tsy misy miafina aminao, fa fantatra ao avokoa ny aminay manontolo. Eo an-tananao ny fiainanay sy ny hoavinay. Mikarakara anay ianao, ary mihevitra ny mombamombanay rehetra. Koa raisy tompo ny fanomezanay voninahitra anao, ny fisaorana ianao, ny fiderana ianao, ny fankalazana ianao, fa mendrika izany indrindra ianao. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Ny tompo, na iza, no manao sitrapony raiko, dia izy no rahalahiko sy anabaviko. Koa ny hoe fanajana ry havana, sady eritrereto larina ny teny izay anambarana ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika anio. Efa natsona ho amin'ny fahafahana ianareo, kanefa aoka tsy hoentinareo anaraka ny nofo izany fahafahana izany. Mandehana araka ny fanahy, dia tsy hahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Fa miariary ny asan'ny nofo dia izao: fijangajangana, fahalotoana, fijejojejona, fanompotsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilahy, fiafinafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamoana, filalaovan-dratsy, ary ny toy izany. Izay manao izany dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahoroanam-po. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofo ny mban'ny fandreny sy ny filàny tamin'ny hazo fijaliana. Raha velo fanahy isika dia aoka andeha araka ny fanahy. Tafoko isika rehetra, indrindra manoloana ny sitrapon'Andriamanitra no henoantsika teo. Kaoka isika samy anaraka izao vavaka fonana izao amin'ny fomba bebaka sy feno fanetrentena. Hivavaka isika. Andriamanitra tomponay eo, ny baboka sy mitsotra eo anoloan'ny fiandriananao masina izahay, fa mpanota tsy mendrika, notorotoronina sy nateraka tamin'ny tsy fahamarinana, mora mandihy, tsy manao ny tsara. Efa nandika ny didinao izahay, tsy nahatanteraka ny sitraponinao izahay. Nihemitra tamin'ny fanarahana anao izahay, ka nanao izay ratsy indrindra teo anatrehanao. Tompo,
fanatretenana ambranay aminao ny fanenenanay amin'ny fanatretenana ny rinay namelanao ny fahatsoanay rehetra ka andrakofanao anay amin'ny indra fonao sy ny fahasoavanao mba amoazanay vo miendrika ny fibebahana miaraka ny fiangonana iranay be famindrampo mitalao aminao zahay mamelany elokay diovy zahay mahampatana sasao zahay mba afakeloka ary avaoza fanahinay mba hovonika anompoanao ny fitiavan'i jesosy kristy zanaka mpamonjy anay mangatanay aminao amen sy miantra jehovah maharo-po sady be famindram-po izy koa raha mibebaka tamin'ny fomarina tokoa ianao dia raiso amin'ny finoana eo ampitsanganana ny famelan-keloka tolotry ny tompo anao ankehitreo satria ny aonatra ianao ka nyresy tena teo anatrehako dia izaho efa niaina aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho efa niantso ny anaranao aho ay ianao izaho dia izao no mamono ny fahadisoanao ary tsy hotsarovako intsony ny fahotanao iza ny ampanganiombafidin'andriamanitra andriamanitra no manamarina azy iza ny manameloka kristy jesosy efa maty eny sady nitsangana tamin'ny maty koa ka mitoetra eo amin'ny tany nankavanan'andriamanitra ary nyfona ho antsika ary amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho an'izay amin'i Kristy Jesosy ho an'Andriamanitra
Okay, Peter, can you go? Oni tupu, izemanden tenku, kamil zen liraka, numbana na fere na mandakisai, katsiwe luina. Miado oni tsangana ni tupu nanzara, itarka tiki mvavaka, angataa na mfane masna, anazava tiki, si amaki ni suweta masna, diato tiki nira ikavolatu. Iaraka amaky sian'ny soratra masintsika izany dia ho hitantsika
ao amin'ny asan'ny apôstôly asan'ny apôstôly toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa amin'ny dimampolo asan'ny apôstôly toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa amin'ny dimampolo rehefa hitantsika dia hoerantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Ary rehefa miala tamin'ny Perga izy ireo dia nandrosona ka ny Antioky any Pisidi dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata ka nipetraka teo. Ary rehefa vita ny famakina ny lalàna sy ny mpaminany ny mpanapaky ny sinagoga dia nampilaza taminy ka nanao hoe: ry rahalahy, raha misy fananarana ataonareo amin'ny olona dia ataovy. Ary Paoly nitsangana ka nanofantana anazy ka nanao hoe: ry lehilahy Israely sy anareo izay matahotra an'Andriamanitra miano, Andriamanitra izao olon' Israely izao efa nifidy ny razantsika ka nanandratra ny olona raha nivahiny tany amin'ny tany Ejipta izy, ary sandry avo no nitondrany azy nivoaka avy tany. Ary izy nandefitra tamin'ny nataony tany amin'ny efitra tokony ho efapolo taona. Ary rehefa nandrava firenena fito tany amin'ny tany Kanana izy dia nampandovany ny tany ireny izy tokony dimampolo amby efanjato taona. Ary rehefa afaka izany dia nomeny mpitsara izy hatramin'ny Samuela mpaminany. Ary rehefa afaka indray izany dia nangataka mpanjaka izy ka nomenan'Andriamanitra azy efapolo taona Saoly zanak'Kisy lehilahy avy tamin'ny firenen'ny Benjamina. Ary rehefa nanaisitra ny Saoly izy dia nanandratra ny Davida ho mpanjakany sady nanambara azy hoe: izao nahitany Davida zanak'i Jesse lehilahy araka ny foko izay anao ny sitrapoky rehetra. Avy tamin'ny taranaka izany lehilahy izany no nitondran'Andriamanitra an'i Jesosy araka ny teny fikasana ho mpamonjy ny Israely. Rehefa nitorin'i Jaona tamin'ny olon' Israely rehetra alohan'ny batisan'ny fibebahana fony mbola tsy tonga izy, ary Jaona rehefa nadiva nahatanteraka ny nalehany dia nanao hoe: ataonareo iza moa aho? Tsy izy aho fa indro misy zanaka misy anankiray avy ao ariko, ka izao tsy mendrika amankapany ao an-tongony akory. Ry rahalahy taranaka Abrahama sy izay rehetra ao aminareo matahotra an'Andriamanitra, dia ho amintsika no ampitondrana ny teniny izao famonjena izao, fa izay monina any Jerosalema sy ny loholony satria tsy mba nafantatra azy na ny feo ampaminany izay vakiny isa-tsabata dia nantanteraka izany tamin'ny nanamelohana azy. Ary na dia tsy hitana azy izay tokony anamelohana azy ho faty dia nangataka tamin'ny Pilato any izy hamonoana azy. Ary efa nantanteraka izay rehetra voasoratra ny amin'i Jesosy izy dia nanaisitra azy tamin'ny azo ka nandevina azy tao am-pasana. Fa Andriamanitra kosa nanangana azy tamin'ny maty, ary izy niseho andro maro tamin'izay niara-niakatra taminy avy tany Galilia ho any Jerosalema, ka dia ireo ny vavolombelony amin'ny olony ankehitriny. Ary izahay nitory ny filazantsara amin'ireo dia ilay teny fikasana nolazaina tamin'ny razana dia nanatantara ny nantanterahan'Andriamanitra izany tamin'ny zanantsika raha nanangana an'i Jesosy izy, araka ny voasoratra eo amin'ny Salamo faharoa hoe: zanako ianao, izao niteraka anao androany. Ary amin'ny nananganany azy tamin'ny maty ka tsy hiverina ho any amin'ny lohany izy dia izao ny voalazany: omeko anareo ny famindrapo mahatoky nampanantenana an'i Davida hoy izy eo amin'ny Salamo afako: tsy hamela ny ray masinao ho tratry ny loh ianao. Fa Davida rehefa nantanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ahasoany olona mpiarabelona taminy dia nondimandry ka nangoniny ho any amin'ny razany izy ary tratry ny loh. Fa izay natsangan'Andriamanitra no tsy mba tratry ny loh. Ary oko fantatrareo rahalahy fa izany lehilahy izany no hitoriana famelan-keloka aminareo, ary ho aminy no hanamarinana izay rehetra mino ho afaka amin'ny eloka rehetra sy izay tsy azo nanamarinana anareo tamin'ny lalàna Mosesy. Koa tandremo fandreo hiatra izay voalaza eo amin'ny mpaminany hoe: izaho nareo mpamotsifotsy dia gaga ka levona, fa izao manao asa amin'ny andronareo
dia lasa izay tinonareo akory na dia izy ilaza aminareo azy. Ary rehefa nivoaka izy dia nangatahany olazaina amin'ny indray izany teny izany amin'ny sabata manaraka. Ary rehefa nirava ny fiangonana dia maro tamin'ny jiosy sy ny proselita izay mpanompon'Andriamanitra no nanaraka ny Paoly sy Barnabasy izay niteny taminy ka naporisika azy aharitra amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Ary no tamin'ny sabata manaraka dia saika tafangony avokoa ny tao an-tanàna rehetra ihain'ny tenin'Andriamanitra. Nefa ny jiosy kosa raha nahita ny vahoaka betsaka dia feno fialonana ka nanohatra ny teny nolazainy Paoly sady ny teny ratsy. Ary Paoly sy Barnabasy dia niteny tamin'ny fahasahina ka nanao hoe ianareo no tsy maintsy nitoriany ny tenin'Andriamanitra aloha, fa rehefa nanday izany ianareo ka nanao ny tenanareo tsy miendrika azo fiainana mandrakizay dia indro mitody ka mankany amin'ny jentilisy izahay fa izao no nandidinin'ny tompo anay. Efa nanendry anao fahazavan'ny jentilisy aho mba ho famonjena hatrany amin'ny farany tany ianao. Ary efa nandre izany ny jentilisa dia afaly izy ka nankalaza ny tenin'Andriamanitra ary izay voalahatra ho amin'ny fiainana mandrakizay dia nino. Ary tenin'ny tompo dia nahely eran-tany rehetra tany fa ny jiosy nampitaitra ny vehivavy manan-kaja izay nivavaka sy ny lehibe tao an-tanàna dia nahatonga fanenjehana tamin'ny Paoly sy Barnabasy ireny ka nandroaka azy niala tamin'ny taniny. Fa izy ro lahy kosa nanitsana ny vovoka tamin'ny tongony iampanganyireo dia nakany Ikoniuma ary dia feno fifaliana sy ny fanahy masina ny mpianatra. Dia mirotoizy atsika ny famakinany teny soratra masina izany dia ho hitantsika ao amin'ny epistily voalohany ho an'ny Koritiana toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Koritiana voalohany toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Paoly vao antso apôstôlin'i Jesosy Kristy noho ny sitrapon'Andriamanitra ary sositena rahalahy mamangy ny fiangonan'Andriamanitra any Korinto dia izay nao masinina ho amin'ny Kristy Jesosy. Olona vao antso sady masina mbamin'izay rehetra miantso ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika eny amin'ny tany rehetra dia azy sy antsika ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra rayntsika sy Jesosy Kristy tompo. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva ny aminareo na aminareo aho noho ny fahasoavan'Andriamanitra izay nomena anareo ho amin'i Kristy Jesosy dia nampananana arena anareo ho aminy amin'ny zavatra rehetra na ny teny rehetra na ny fahalalana rehetra araka ny orena ny filazana amin'i Kristy teo aminareo ka dia tsy latsaka amin'ny fanomezam-pahasoavana rehetra ianareo miandry ny fisehoan'i Jesosy Kristy tompontsika izay ampiorina anareo koa hatramin'ny farany ka dia tsy hanatsiny ianareo amin'ny andron'i Jesosy Kristy tompontsika. Mahatoky Andriamanitra izay nahatonga fiantsoana anareo anananareo firaisana amin'ny zanany dia Jesosy Kristy tompontsika. Faranantsika ny famakinany teny izany dia hitantsika ao amin'ny filazantsarany Jaona toko fahafolo andinin'ny fahafito amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo. Jaona toko fahafolo manomboka amin'ny andinin'ny fahafito amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo. Rehefa hitantsika dia vakiantsika amin'ny anaran'ny Tompo. Miondrika miaino ny feoko ary izao mahalala azy ary izy manaraka ahy ary izaho manome azy fiainana mandrakizay ka tsy ho very izy mandrakizay ary tsy hisy andrombaka azy amin'ny tanako. Indraiky izay nanome ahy dia lehibe noho izy rehetra ary tsy misy mahay mandrombaka amin'ny tanàny ray izaho sy ny ray
tia iray ihany. Amen. Tsara amintsika izao. Fa fiovanantsika amin'ny fenona izany dia ataontsika eo ampitsanganana ihany ny rehefa voalahatra.
Sa eo amin'ny fiainan'ny fiangonana indrindra ny fiainana eo ambanin'ny fahasoavana dia lehibe zany. Maro ireo zavatra izay nahoron'ny olombelona natsanga ny fiangonana tsy maharitra tahako izany akory. Ary raha ny tantaran'ny fiangonana no jerena dia be dehibe ireo hevitra miposaka atsiaroa no iverina fa mety hahatsara hahasoa ary ny fipemaha ny ainan'izany. Kanefa dia hita fa na alevina izy ireny na mitsiposipozy izy. Fa ny zava-dehibe
dia ny atsiarovana fa ny asa rehetra izay ahoron'Andriamanitra dia maharitra ary mitombo mandrakariva. Anisan'izany ny sampana Ezelka eto amin'ny fiangonana. Zava-dehibe ny nampijorona azy satria tsaroana ny fotoanandro izay azo lazaina ny hoe ny tokotanym-piangonana ny tena sehatry ny lehilahy. Ny tokotanym-piangonana iandrasana ny vehivavy mivory misy vekazany ohatra. Ny tokotanym-piangonana iandrasana ny mpianatra sekolelahady mianatra ary ny mandra-piandry ny firavany. Ny tokotanym-piangonana anokoana ny resaka ary mafana dia mafana tokoa izany resaka izany. Kanefa izany rehetra izany dia any ivelany avokoa. Rehefa tonga ny fotoana ary nazavain'ny fanahy masina dia te hiditra ao anatiny, hiditra ao anatin'ny fiangonana ary joro ho tena sampana velona andry izay iorena ny fiainany fiangonana ny fihetsiketsehany sy ny asany rehetra. Saotra an'Andriamanitra tsika fa tanteraka soa izany. Raha marina ny teny hoe raha Jehovah no manao ny trano, miasa foana ny mpanao azy, azo antoka fa tena sitrapon'Andriamanitra, asan'Andriamanitra nananganana ny Ezelka teto amin'ny fiangonana FPMA Toulouse. Tsy vitan'izany ihany fa raha mitsangana izy folo taona lasa dia natsiaroko manana andraikitra ary izay koa ny manamarika ny asan'ny fanatao aminy. Tsy nianona fotsiny amin'ny fijoroana izy, nitsanganany teto amin'ny tafo Toulouse, fa dia nanitsikitsika teto anivon'ny faritany ary dia nitsangana ny Ezelka teo amin'ireo tafo hafa teto amin'ny faritany. Izany koa maneho fa asan'Andriamanitra izany, fa raha Andriamanitra ny miasa tsy misy mahasakana izany. Farany zava-baovao kanefa mahafaly raha nanatrika ny komite maharitra farany teo dia naka fanapaha-kevitra ny komite maharitra ny FPMA fa atsangana ny sampana lehilahy kristianina eto amin'ny FPMA. Raha sitrapon'Andriamanitra dia amin'ny sinoda lehibe izao amin'ny volana oktobra no anambarana izany, nanganana azy io amin'ny fomba ofisialy. Maneho izany fa asan'Andriamanitra ny fananganana ity sampana ity ary maneho koa izany fa miasa ao anatin'izany ny Tompo. Lehilahy voantso sady masina hitantsika ao anatin'izany ary nambaran'ny pastera tsara teo raha ny fiantsoana izany fa tena nantsoana ianareo ary ilay nanomboka asa tsara tao aminareo izy no hatanteraka hatramin'ny farany hahatonga ny sampana Ezelka hampivondrina ny lehilahy rehetra eo anivon'ny fiangonana ka hahatonga azy ahavokatra be ary hatanteraka marina izay antony ny antsoana sy nanirano Tompo azy. Raha ariva isika dia mbola anondinidinika mikasika izany fampianarana izay tarihanay mirahalahy fa ny zava-dehibe dia ny fiarabana anareo amin'ny anaran'ny Tompo. Arabaina ianareo tratr'izao folo taona izao, arabaina ny tahin'ny Tompo, ny tantaniny, arabaina tonga amin'izao vanim-potoana sy toerana izao. Ary dia mampahery anareo izahay fa nylazaiko teo ilay nanomboka asa tsara tao aminareo no hatanteraka izany, indrindra ny fanambaran'ny mpaminany Isaia: zava metraka ho an-kibo izy ka tsy hampiteraka, ary zava hampiteraka ka hanampombona indray ko dia mahereza ary mandrosoa hatrany fa momba anareo ilay fanelo lalana anareo Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana sady lohan'ny lehilahy rehetra. Tsy izany dia
Zay no fampidirana zay ataoko. Mangataka ny filohan'ny sampana lehilahy kristianina hiakatra ity satria anana anjara fitenenana. Iava malala. Ny teny ataoko androany zao dia ahopako amin'ny lafiny telo. Fisaorana aloha ny voalohany, ny faharoa dia ny filazana fohifohy izay folo taona nodiavin'ny lehilahy kristianina teto amin'ny tafotolozy izay. Ary ny farany dia izy fanentanana kely ho ataoko. Voalohany aloha dia atolotra an'Andriamanitra ny saotra satria anazy ny fotoana na ny fotoana vita omaly izay nahamaro be antsika teto ka isaorana antsika. Anazy ny amentsika azy ny aja sy ny voninahitra ambony indrindra izay efa anazy taloha, anazy ankehitriny ary ho anazy mandrakizay. Misaotra ihany koa ny mpitandrina sy ny komity, ny sampana rehetra eto amin'ny tafotolozy, ny vondronasa ary ny fiangonana manontolo izay niara-ny sala nahatanteraka izao fotoana izao sy ny fotoana omaly. Misaotra ihany koa ireo namana lehilahy kristianina avy eo amin'ny tafo Montpellier sy Bordeaux izay tonga nanotrona, tsy nanao lavitany fa dia tonga nanotrona anay amin'izao fahafotoana izao. Ary manaraka dia ny maly tamin'ireo izay tsy teo moa dia nisy ny rindrakira izay natao teto izay nandraisan'ny tarika voahirana anjara ka dia isaorana daholo izay nikarakara natatosan'izany rindrakira izany. Ary farany nefa tsy kely indrindra dia misaotra ny pasteur Jacques Andremoulona, Randremoulona nanaiky mitondra ny tenin'Andriamanitra ary tena navesa-danja aminay mihitsy ny zavatra nentinao teo ary ho tadidy ary misy ny namako ary moa dia mibitsibitsika tao aorinako hoe tena nety mihitsy ilay nangalantsika ny pasteur io. Ary mora nanaiky ampitiavana koa ianao hitondra ny fampianarana izay atao rahaliva izay anasana antsika rehetra. Manaraka izany dia anao jeritodika fohifohy ny folo taona nodiavan'ny SLK. Ny vina hitana aloha sy ny angadina nanana ny SLK dia mangataka ako mba hitsangana izay ho voatonona anarana eto. Ho azavaiko ihany hoe naninona no nasiana nitsangana izy ireo rehefa avy eo. Ny mpikambana nanorona ty SLK ty tamin'ny enina sy roa arivo dia nisy an'ireto mpikambana vitsivitsy reto dia tsy izy zany fa Randriamahefa Soarilaza, Ramanuel Michou, Andrianatoandry Edgar, Andriamampandry Mamiaina ary Randriamangamalaza Patrick ary farany Tompokila Ramanatoanina Atsa. Teo amin'ny roapolo teo izay, teo amin'ny roapolo teo ny mpikambana tamin'ny fetomboana folo taona lasa izay. Nanamarika ny fahadimy taona izay tamin'ny raika ambin'ny folo sy roa arivo ary reto ny filoha ny fandimby tamin'izay folo taona izay. Dia mangataka azy keo hitsangana Rakoto Arsoa Rasolo Honore, Rasolomonina Mamy, Rakotony Rainy ary Velo. Dia eo koa ny filoha Bordeaux Joniaina Ralanto Rantomanana. Asany filoha Montpellier rehefa tonga samy rehefa na misy otena. Ankehitriny izay dia misy eo amin'ny efapolo latsaka kely eo, valo amby telopolo maromarina koa. Mahazo mipetraka tsika. Ny zavatra kendreny ny sampana lehilahy kristianina dia ny fitoriana ny filazantsara an'i Jesosy Kristy amin'ny mpikambana sy ny olona rehetra, ny fijoroana ny vavolombelona amin'ny finoana sy ny famarinana ary ny fiainana, fanabeazana sy fanokoloana amin'ny mpikambana mba ahafahany velatra tsara amin'ny lafiny rehetra, ny ara-panahy, ny ara-tsaina, ny ara-batana, ny ara-tsosialy ary ny maha-malagasy.
ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana sy ny fiainam-piangonana, ny fanatanterahana asa sy ny fihetsiketsehana tsy mifanohitra amin'ny filazantsara, ary farany ny fampizarana traikefa. Raha nijoro ry havana ny brao vaovao ny sampana ny la kristiana zay voafidina zavatra tiana ambara dia ny hoe tsy ny velany akory tsy ny akanjo na ny sarpa ny tena zava-dehibe aminay fa ny fijoroana vavolombelona amin'ny finoana fahamarinana ary ny fiainana. Ny akanjo dia isaritana ny sainy rehetra ihany, io le ataon'ny fitenina hoe soaniana mipakajinina ozy izy, na koa misy miteny any koa ny olona hoe labino fepalemoanna, ary misy any koa ary le fitenenana ray hoe on ne juge pas un livre à sa couverture. Ka tiana ho mariana ihany zay fa ny raha anao fampitanana mahimaika fotsiny amin'ny resaka ny vehivavy kristiana, satria zareo reo zany moa tena miara-miasa aminay matetika. Dia hita eto am-piangonana fa ny vehivavy no tena hita dia natazatra sy ny ankizy. Raha ny amin'ny lafiny any ivelan'ny fiangonana, raha resaka amin'ny politika, ny sport, ny fahaizana mitsoatra, satria raha jerena fotsiny ny prix nobel dia efatra isan-draty any ny vehivavy hatramin'izay no primé. Fa ny ato am-piangonana kosa dia ny vehivavy misongadina, ary izany angamba no ny tsondra malagasy azy hoe ny andriambavilanitra, satria izy ireo a dia mazoto manompo ary tazana ato am-piangonana. Tiako atongavana dia nitarihana antsika lehilahy rehetra hoy pastera teo hoe kristianina daholo ny lehilahy ato am-piangonana, fa manasa anareo aho ry lehilahy kristianina anatevin-darana ny sampana mba hiseho amin'izao tontolo izao itsika, hiseho amin'ny fiarahamonina, hiseho amin'ny fianakaviana, hiseho amin'ny fiangonana, mba tsy anao zavatra mitakona intsony fa hitsangano vavolombelona. Ary asa mety aoriana kely ao mety ho atsondra malagasy tsika hoe reo andriandahin-danitra. Sorako ho an'Andriamanitra rery any voninahitra. Havana marana amin'ny tompo, teny fony avy amin'ny fiangonana ho an'ny sampana lehilahy kristianina. Voalohany dia ny fisaoran'Andriamanitra noho ny tahin'ny sampana nandritr'izay folo taona lasa izay, ary faharoa dia miaraba anareo aminarana fiangonana ny tenanay natratra izao andro lehibe, izao andro fety fahavoravonareo izao, ka engany ka hitombo hatrany ny fahazotoanareo amin'ny fanomponan'ny tompo, ary izahay dia mitondra mbavaka anareo manokana mba tsy ho resin'ny ilay ratsy ilay fahazotoana ao aminareo, fa hitsimoka hitombo hatrany hatrany ary hatratra ny tanjona, dia tsy izy zany fa Kristy. Ka mazoto daholo amin'ny asan'ny tompo, ary tsaroa fa tsy foana tsy akory ny fikirezanareo aina ao amin'ny tompo. Dia ho fiderahan'Andriamanitra sy ho fisaorana azy dia hitehaka isika nous avons trouvé. Il y a une autre phase avant de tout l'isau. Tu as fait une tanana murne na tabu tenrbut. Ma faltku ne ma itanie innan fina na renrai am fultau na wavi. Ba yariari barbari tin fisina ya. Fa miasa indrindra le tianareo aseho dia Jesosy Kristy sy ny voninahitra. Ka dia manasa anareo izay satria efa nomana amin'izany raha teo nareo mba ho hitanay, dia tonga amin'ny fotoana izao izay anatanterahanareo ny anjara hiranareo mangataka ny serika rehetra mba hiakatraty. Thank you.
Tsy sampana mitokana na miavaka na miasa ireo ny fiangonana ny sampana ary tapizany ihany ilay selika fa ao anatin'ny fiangonana izy sady manoana ny fiangonana izy notoana ny fiangonana ka dia tamin'ity andro ity dia nisy valopy izay fanozaraina tamintsika ho fanohanantsika izany sampana izany ataony hoe valopy mbokatra ka eto ireo mpiravana dia ahita ireo korbeille fotsy anakiroa isika androtsahantsika ny valopy sy izay entsika manoana izany sampana lehilahy kristianina eto amin'ny fiangonana izany fanao isaky ny isan-taonany eselka ny miarahaba ary manolotra sertifika ho an'ireo fanambadiana naharitra 5, 5, 10, 20, 30, 36 ary dia manatanteraka izany isika marina fa tsy fombafomba akory ary nanaraka tsara ny toriteny isika tsy ny hoe fiarahan'ny lehilahy sy ny vehivavy eo an-tokantrano miara-monina fotsiny ny zava-dehibe fa indrindra indrindra ny fanehom-pitiavana ny fizaram-pitiavana ny fijoroan'ny vavolombelona ny fitiavana ao anatin'ny tokantrano indrindra ao amin'ny mpivady hoy indrindra ny soratra masina aoka anakaja amin'ny olona rehetra ny fanambadiana Hebreo 13:5 izany atao hoe fanambadiana manankaja izany dia tsy fanambadiana maharitra fotsiny zava-dehibe izany fa ny fanambadiana manankaja dia ny fanambadiana manaja sy mandala ny fitiavana ary rehefa nanoratra ho an'ny fiangonana tany Efesosy Paoly araka ny Efesianina 5 dia nilaza fa ny fanambadiana kristianina dia mifono zava-miafina dia tsinona fa ny fitiavan'i Kristy ny fiangonana voir comment Jésus aime zany ny fanakalozan'ny mpivady ao anatin'ny tokantrano ka raha iarahaba azy ireo isika dia isika fiangonana manontolo mihitsy no sady vavolombelona no sady mitondran'izy ireo ambavaka sy manoana azy ara-panahy satria nahoana satria ny fitiavan'i Kristy antsika fiangonana no hijoroan'izy ireo vavolombelona ary ny faharetan'ny fitiavana sy ny fioraisantsika amin'i Jesosy Kristy no hijoroan'izy ireo koa sy haharetany ao anatin'izany fifankatiavana izany ka dia iroso amin'izany isika a dia mandray tanana azy ireo ny fanao moa dia manomboka any amin'ny zandriny mifara any amin'ny zokiny indrindra rehefa antsoina isika dia angatahana mba hiakatra ity fanamariana fotsiny any efa nataontsika ho lamina eto ny fandraisan-tanana satria misy heviny dehibe samy misy heviny daholo na ny fanoroana na ny fandraisan-tanana fa ny fandraisan-tanana dia manana heviny dehibe satria sady fiarabana izy no fampahireza ny tanana ankavanana dia ny teny indrindra manambara ny herin'i Kristy ny fahefan'i Kristy ary indrindra ny fanjakan'i Kristy ka dia raha raisy tanana ianareo dia raisy toy izany no heviny ary raha toa ka misy fotoana izay azahoana mifanoroka dia raisiko ho toy izany ny heviny fa te hampahery anareo izay te arapa anareo izay sotra to Andrefidy Gérald sy Ariaina nahatra 5 taona tao amin'ny fanambadiana nahatra 5 taona Andriamanoso Aja sy Rina
à Samuel Patrick si nous. Andriambala, Nari, Sinina, Fultonoku. Radobella, Sulufu, Sylvie, Rokultona, Tonfana, Godina, Christiane. Fanabadinga Ramon Sureri si Yan Malad. Dina mtel pultauna, rakutu nunaina rola, si Sylvie. Dina mtel pultauna yankiwa, catrano la versão livre slava su Farani, certo isso que nem fazia, somente tinha feito que ia entrar e sabe que ambos não me cercar. Na hora de me portar no telefone a Madina Cristiana, André Bruno, Germain e Daniel. Olá, Ivava, que seja. No sol não já é que não podemos entrar. Não faz nem a lâmina, nem tem na árvore que utilizou, na árvore não vem o laço vai, árvore não manda o faça vara na oásis, tá o mito cachando. Lei bem essa não, árvore na vela não ia adreira uns anos, faz não nem manda ficar, não é que a nasal, itarque, amém, bato na Israel e faca titaca no teatro não é nem. Tu pensava em mim, me soltava os olhos. Se tinha seu nome aí, a me fazer tão direito, catado direito, famiança e não, me taíde, me tanta, mas tu, aí me veio, já me fiava nos anos, caíse um vunaco, se me fiava na rua, eu me mandei. Nem da tana, de tal maneira que ele disse, aí tá tão me fala, a me fala lá na hora, aí tu vai tão entrando. Am fiturina fitiavan Jesus Christi, ka atungan vangya kalazanau Christi,
nous nous fiavons le vague. Arrêtons l'air de la jalao, nous nous fiavons le vague. Louaranum tsuena, louaranum zavatare. Aïnokum boulam taïde, disereu, razavatra. Mandewaz, on fait un zot kujizo, nous si saram parapati, arrêtons fiavana bana pona, dia inunaitus. Fale fan praisa la vieu non fan almas. Tantirana ou misa tukatan, de yantka, fibiaza, yantka fibelaran, yantka fa sambarna si fanina maatoma de zai, wani sa tukatan. Arzoaz en ya, wan reuze na mieta kan tukatan non nao. Dia non dera non ya zan vurnato, au kakusa, wan tukatan sraya, n fa sambarna, y fan man nao, au ni fan batia. Sauta tuku. Nem Jesus Cristo, le tinha na tua mão fada, amém. Mas o Pedro disse. Inda mul suwazu ralaku, rami semblaz fambana pulunis, defati mananasa, kuwa itangan zoni topna rektra, anabaram tiki lesna demanta zemenda tiki eton fekunda. Ya mula fal mi ada bantu kita lihat mana hamil lara ni petanjung na sin komite ni FPMA Toulouse. Mi ada bama nukana iruva ini semandalu itu mtafu. Tujuan jay vovau ajan baram zikia amiu. Vovau ni fartan zekabe Grand Sud. Oki zikia ifam pandin kapandu sulftiavana sinya satsar. Ifar zikia tau ni mandun saranda stenzau alim flu panampi edgaranjina tuanju. Mafnacha nulazam tzikia fa yowamdimia mvalpuleo isikia nusura chanadana anachikia izani zekia beizani. Umena tzikia mendala ninyani nifandamina nariicha ilaina mumba izani. Tuzao nivovo ito amtafu. Famangina manzu. Nifamangina nifia nakavina labutitina Lorenza siraswa nantene na Marcel de utantiraina amnalaadi efachamropulu aprili. Vovo nyeselka rakinifafata tzikia ampatsahiva lazany fa anio tolakandro manomboka amin'ny telo ora dia izy ny fampianarana izay anasana ny fiangonana manontolo mitondra ny lohahevitra hoe lehilahy voantso sady masina atao ny mpitandrina rotonta. Vaovao avy amin'ny sekolin'ny tenin'Andriamanitra. Mitohy ny fandraisana anjara amin'ny fifaninanana sary famantarana na logo miainga amin'ny teny faneva manao hoe favelona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ary mifadala ny asabotsy 30 aprily ho avy izao. Mampatsiahy antsika mpianatra sekoly ny tenin'Andriamanitra rehetra ny mpampianatra ary ny mampandray anjara rehetra amin'izany fankalazana ny 50 taona ny STA izany fa manomboka amin'ny asabotsy 30 aprily izao amin'ny rora tolakandro ka hatramin'ny efatra ny repetition. Koa iangaviana isika ray aman-dreny iomana sy andamina amin'ny programantsika ahafahantsika sy ireo zanantsika manao izany fiomanana izany. Misaotra ireo ray aman-dreny mpianatra ao amin'ny dingana fahadimy sy fahadingana fahaenina tamin'ny vokatra notanterahina tamin'ny alahady lasa teo. Nahatratra 216,70 € izany ary misaotra ihany koa ny antsika mpiangona izay nandray anjara tamin'izany. Vaovao momba ny fandinihan-dralahy. Ny fivorian'ny mpandray ny fanasan'ny tompo andinihana ny kasika ny fanavoazana ny statut an'ny fiangonana dia ho tanterahina amin'ny alahady 20 aprily herinanio. Ho fanomanana izany dia hiangaviana isika izay mbola tsy namerina ny fiche d'adhesion ho isan'ny mpiangona eto amin'ny tafo FPMA Toulouse mba hanefy izany any amin'ny diakona. Entanina koa isika hamaky izany statut vaovao izany ao amin'ny site internet ny fiangonana. Vaovao avy any ivelany izany fa mahakasika antsika.
le cœur d'homme de la faculté de théologie protestante de Fianarabzou, le Salt Gospel, est en tournée en France et au Danemark. Le Salt Gospel est constitué de 7 étudiants de la faculté. Il passe donc à Toulouse le lundi 2 mai 2016 à 20h au Vieux Temple. Ce sera une occasion unique pour entendre des voix, des rythmes et des harmonies inspirées des terres du sud de l'île, du gospel malgache. Une opportunité pour des échanges fraternels, pour découvrir la richesse de la vie des chrétiens malgaches et pour soutenir une institution clé de l'activité missionnaire à Madagascar. La tournée du Salt Gospel servira à collecter des fonds pour soutenir leur faculté, jusqu'ici financée essentiellement par les missions étrangères, norvégiennes, américaines et françaises, qui ne peuvent plus maintenir leurs aides comme avant. Venez nombreux pour les soutenir, même si c'est un jour de semaine. Rendez-vous le lundi 2 mai à 20h au Vieux Temple. Fofo Manaraka, Talka Afanjei, Ku Iti. Dans le cadre de leur tournée 2016 en Europe, en France, Belgique, Royaume-Uni et Suisse, le groupe malgache Niak, qui veut dire les échos, issu de la Ligue pour la lecture de la Bible à Madagascar, se présentera au Vieux Temple le jeudi de l'Ascension, 5 mai, à 16h30. Une super opportunité de découvrir une culture loin de 9000 km à deux pas de chez vous. Entrée libre avec une quête pour participation aux frais. Il y aura une vente de DVD et CD et une entracte avec buvette payante. Animés par un esprit missionnaire, ils partagent leur joie, leur foi, leur simplicité d'une manière bien malgache. Chaque membre ayant vécu une expérience personnelle du salut merveilleux en Jésus-Christ veut, à travers son talent, témoigner de son vécu. Encore une fois, venez nombreux. Toujours, nous avons dit que nous avons fait pour vous, nous avons fait pour vous, nous Vieux Temple, à Manumka, à Foulura, à Sassan. Nous avons fait pour vous, nous avons fait pour vous, nous avons fait pour vous, nous avons fait pour Tili, nous avons fait pour vous. Nous avons fait pour vous, nous avons fait pour vous, nous avons fait pour vous, nous avons fait pour vous. Nous avons fait pour vous, nous avons fait pour vous, nous avons fait pour vous, nous avons fait pour Satria moa saramanitra fotoan-dehibe eny androany manam-bahiny tsika fomba tsika ny miarabany vahiny nefa dia singanina ny vahiny anankiray izay efa narabaina teto ihany nylazako izy moa mbola hitsangana ihany ianao ny antony dia efa vita ny fiarabana anteriny zany fomba tsika malagasy ka dia faly zay ary misaotra indrindra tamin'ny afatra fa ara efa voalaza ny filoa teo ny fifalianay nandray izany afatra izany ary inonay fa iainanay ivelomanay ary ampitombo anay amin'ny fitiavana izany ary satria ianao mpitandrin'ny FPM Vincennes dia mampita ny fiarabana sy ny firarintsoa ho an'izany tafiravavy izany ho an'ny fiangonana FPM Vincennes manontolo ny brao ny komity ny sampana ao aminy ary indrindra koa ny vady aman-janaka ao izay tsy adininay ary dia andriamanitry ny fiadanana mbola omba mandrakariva ampitombo anareo amin'ny zavatra rehetra ary atanteraka tsara izao misiona tsara izay efa nyfidinao izao ary manaraka izany satria ianao koa no mpitandry ny faritany afovoany atsinanana izy ny mpitandry ny faritany afovoany atsinanana ka dia mampitondra ny fiarabana izay amin'ny faritany manontolo faritany afovoatsinanana atsinanana izay misy tafo maro be tokoa tsy fantako manana tafo sivy ny faritany ary dia mampamangy amin'ireo tafo sivy sy ny faritany indrindra ny misy fiaramivavaka roa koa izany ireo tafo sivy sy fiaramivavaka roa ka dia mampita ny fiarabana ny firarintsoa ary indrindra mampita amin'izy ireo ny fiombonana sy ny firaisana eto anivon'ny FPMA dia misaotra indrindra dia satria tsara nanolosy ianao irinay tsara miverina koa dia ataonay fa ho mandra-piona izao fionantsika izao misaotra tompoko miaraka amintsika etiko ireo mpikambana amin'ny selka eto amin'ny faritany adiniko teo fa efa mitsangana ny sampana selka eto amin'ny faritany tsy mandrefana efa tafatsangana izany ary dia manatrika antsika ireo eto ireo havantsika angatahana mba hitsangana ianareo avy any Bordeaux sy Montpellier koa raha tsy diso
Fals ai mi-a rapanareu armare ianareu ton taftuluzi. Na dismar lav treiani armare dita mai fa caici. Să trici stapa că am fat un gaba nareu să-mi fac tună nareu, neser ca tuluzi, un bien, un bien. Nu știu gura numai în tur, numai ația. U, samba țamba tra smaieri, am zau fat un gaba nareu zau de mrasu, o neser ca, anem tafu nise nareu zai, mă pamangi. Anem tafku, ardia, rupru bătran pioni, neser ca, ito ne cu fartani, ito ne cu taf țărarai, zifa misiazi. De mă pamangi am fie la cavina, mă pamangi am fie bună la mântul, sotă tocmă. Fără ne era ură nici în țică, venem ni tafoafă, venem ni fie bună în afă, îmbrățâna rabaină tetu, tungetu, samba nu tungetu, de îngătana în sangana, a rabaină cu are în țuf în ramă, am ne nara în reis în zană care îl fără masă. Țămișii, că diafă că mă nu stună și ce, sotă tocmă. Uni tumpu, haka tisi seo fona tsimpunda funatute onateko. Faka sa menatute zaka niafi, araka mfita inze ofi. Yo pandatela tike zani, tiandeo vite stikia ni rifa bolata, tsaruvi, fanpanbe amfifalina, no tina demanta. Thank you.
mipetraka ny fiangonana. Ho an'ny tompo, na inona angatahanareo amin'ny fivavahana atao amin'ny finoana dia ho azonareo. Koa andeha ary isika riavana, hiroso amin'ny vavaka fangatahana, mangataka tomponanjara alohatra ety anoloana hitarika antsika amin'izany. Iravitsika. Loranom-pitahiana ianao Jehovah Ray, Andriamanitray. Ka isaoranay sy tery raha natolotranay atolotra ianao amin'izao marainy izao. Sotra anao zahay fa ianao mbola nanome aina, ianao mbola nanome andro ahafahanay mankalaza anao, ahafahanay mankalaza ny fahafolo taona ny sampana SLK. Raha tsy ianao dia tsy ho tanteraka izany ka any aminao ny saotra sy tera sy voninahitra, anjaifiana ny saotra sy ny tera voninahitra avy aminay. Ankehitriny ary dia mivavaka ho an'ireo sahirana izahay, ninoninona fahasahirana an'izany ry zareo izany. Ao no sahirana ara-bola, ao ny sahirana any amin'ny asa, ao ny sahirana any amin'ny fianarana, ao ireo tsy mahita asa, ao no sahirana koa an-tokantrano mikorotana, ao ny sahirana fa tsy mifanaraka amin'ny fianakaviana. Jay ho Andriamanitra eo, jereo izy ireo fa milanao, jereo hosokafy ny fanahiny, ahay hiantso anao koa, ahay miantehitra aminao, fa ianao no mpamaly vavaka, ary ninoninona angatahany aminao dia fantatra efa ho valianao. Ka foaza ireny fanahiny ratoa izika, tsy mahatsiary fa ianao tokoa ny tena vatolampy. Dia mivavaka aminao koa izay ho an'ireo marary, na ny an-tokantrano, na ny amin'ny hôpitaly, mba ianao hitsidika azy ireo amin'ny hery, satria ianao no tena dokotera, ianao no tena mpanasitra. Dia mivavaka aminao izay ho an'ireo izay namono malala, todizy ireo mba ho feno fiadanam-ponao, na ora ny alahelo, dia fantatra efa ianao no afaka manome ny ampy ahafahan'zareo mitraka indray. Ny mivavaka aminao koa izay ho an'ireo izay any am-ponja, ninoninona antsony nataon'izy ireo Andriamanitra mamindra fo amin'zareo, ary tsy tiako ihany koa izy, tsy tiako ary zay, ary omeo azoko ny fanahy ahafahany mitodika aminao, ahafahany bebaka sy mitodika aminao. Dia mivavaka aminao koa izahay ho an'izay rehetra voahenjika no finoana, ianao ny Jehovah Ray eo anilan'ireo mandrakariva, hanome hery ary koa hanatanteraka ny sitraponao aminao. Dia mivavaka aminao izahay ho an'ny tintany monena ity de Frantsa, mba hampidininao eto ny fiadananao hiadananay. Mivavaka aminao izay ho an'i Madagasikara tanindrazanay tsy adinonay. Eny Jehovah, fantatrao ny fahasahirana ny Malagasy, fantatrao ny fahantrana na raha toekareny zary, indrindra indrindra fahantrana ara-panahy. Jehovah Ray eo, tahaka nanafahanao ny zanak'Israely tany Egypta, dia mangataka aminao izahay mba hanafaka amin'ny Malagasy, hanafaka amin'ny Malagasy amin'ny fanadevozana, fanadevozan'ny fanompon-tsampy, fanadevozan'ny finonom-pona, fanadevozan'ny fitiavan-tena diso tafahotra, fanadevozan'ny vola, fanadevozan'ny voninahitra olombelona. Jehovah, zanakao koa ireo ka mba jereo, vonjeo re fa milanao. Dia mivavaka aminao koa izahay ho an'ireo nahita fahasoavana, mba hay izary izany, hay isaotra anao ary hiandratra anao lalandava. Mivavaka aminao izay mifandriam-pahalemana eran-tany, mivavaka manokana ho an'ireto firenena ireto izay dia Japana, Korea Atsimo, Korea Avaratra ary Taiwana. Betsaka ireo mivavaka tianay angatahana Jehovah, fa fantatrao ny ampoinay tsirairay avy.
Atsy voatanisana eto izany. Ary farana anay amin'ny lalàna mpivavaka tsara nampianarin'i Jesosy Kristy manombe. Rainay izay any an-danitra, masina ny anaranao. Atao ny sitraponao. Ny sitraponao dia tanteraka ny an-danitra. Mireny izy ny sasany. Tomana ny ankay. Tahaka aminareny izay vita taminay. Sotrona ilay fakapanahy, manafarana ny ratsy. Manao mitetika ny jiro ary voninahitra mandraika izay. Amen. Isaoran'Andriamanitra riavana fa tanteraka soamatsara izao fanompoana masina niarahantsika teto izao. Misaotra antsika rehetra koa tonga niara-mivavaka nanome voninahitra an'Andriamanitra teto. Alohan'ny andraisantsika ny hafatra sy ny tso-drano izay angatahana tolotra mpitandrina ray aman-dreny dia ataontsika eo ampitsanganana ny hira izay efa voalalitra. Tsika avy amin'ny soratra masina. Miambeny ianareo, tomoera tsara ny finoana, aoka hitombandahy, mahereza. Mahereza ao amin'ny tompo sy amin'ny herin'ny fahereza. Ary izay rehetra ataonareo dia ataovy amin'ny fitiavana. Atanterahantsika izany raisin'ny tso-drano tononona amin'ny anaran'ny tompo. Ataon'Andriamanitsika ho mendrika ny fiantsonana ianareo. Ary tanterahany amin'ny hery ny fankasitrahana tsara rehetra sy ny asan'ny finoana mba hankalazaina aminareo ny anaran'i Jesosy tompontsika ary ianareo amin'ny kosa araka ny fahasoavan'Andriamanitsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Dia voninahitra ao an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana fiadanana ka manompon'ny tompo. Aza dino ny valopo zany ho an'ny serikazy.